Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 23 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 24 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina. Ahitana fikorontanana hatrany ny fifamoivoizana sy ny asan-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary atsinanana. Hahery be ny ranomasina. Mety hahatratra 2,5 hatramin'ny efa metatra ny haavon'ny onja. Manan-kery ny 22 jona 2023 hatramin'ny 25 jona 2023 maraina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo, atsimo atsinanan'ny Nosy ny filazana fampitandremana momba ny alin-drano. Hanomboka ny faha 24 ny volana jona kosa ny amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana. Ny fiantraikan'izany dia mety ho sarotra ny fifamoivoizana ary mety hisy ny faharendrehana eny an-dranomasina indrindra amin'ireo lakana madinika. Ireo faritra voakasika amin'ny fampitandremana miloko mavo amin'ny morontsiraka rehetra voakasika dia entanina mba hanaraka ny toromarika rehetra izay omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana ny tandrifin-drahona indrindra ny amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra, mety hahatratra 3,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Hisy ny orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 3 hatramin'ny 4,3 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho lalovana orana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,8 hatramin'ny 3 metatra. Mety hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra manakaiky ny tendrony atsimo. Hisy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka be ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny amin'ny tapany atsimo. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra.